Mahafaly ny ekipa mpanao tantara ny radio vaovao Masony manolotra ho antsika Antson'ny rà. Antson'ny rà? Reto avy no anome aina ny tantara. Ny iraky Jesoa Kristy, Dina Nicole no faneva. Ny sakazan Kristy Zolony anarako tarivelo no faniry. Ny miaramila amin'ny fahamarinana eto Aramianjatovo no tera. Vertina Rantosoa Benja no bebe sy Fenisoa. Ianise Rahantrinaina no pastera. Fanantenana Randriambololo Malala no diary. Ny Anjarakotoniaina no Prinsia. Ary Tsanta Rakotarivelo no fidy. Anio no fizarana voalohany. Andray ty zavatoza vitako. Tao anatin'ny tsy fiambenana kely fotsiny nalava tao anaty fitsangajangana. Tsy resiko ny fakapanahy. Tsy tokony niaraka tamin'ny dera tany amin'ny toerana mangina toy ireny aho. Dada sy neny, indrisy mantsy, nampietro ny voninahitra aho. Ahoana mora fantatry ny fiangonana hoe bevoka tsy manambady ny zanako pastera? Angamba dia asa fotsiny. Tsy nanao inona raha reny. Efa hitan-dry foana ny tsongoloana ny fitondrantenako. Ko maika moa fa fahotana hitapoko, hitam-pirenenako. Lozako marina. Menatra anao Andriamanitra. Efa nanolo tena ho anao anefa dia lafy tao anaty fijangajangana izay tena fahotana fady indrindra ka nataoko niatra tamin'ny tenako. Tsy seho anatrehanao tsony aho ka inona amin'ny dada sy neny aza. Hianatra ny nandefasan'ny dada sy neny nataty. Nandany vola sarena be aho nefa dia izao nasitriko azy. Iza koa ary zany? Anelin-gelona. Tsy teresaka amin'olona mihitsy aho ka. Ay vedere, mandroso. Manao ny faneva. Sao hitanao izao hoe reraky ny adi-tsaina. Aza lefa lavitra kiny saina. Jero nefa bongo be mihitsy ny masonao e. Etsofa fakon-dramason-dry e. Fa iverinao fa moramora amiko moa ny fieritreretako an'ity zazy ity ato anaty kiboko ity. Sao dia adinonao io ary fa zanako pastera anie izaho e. Fantatro tsara ny izany. Saingy efa vita moa izao ka atao ahoana tsony. Ty tena loatra ianao e. Tsy mba nisaininao kely akory izao mety ho voka-dratsin'izao amin'ny asan'ny dada. Ka ianao anie tsy nety e. Za fa niteny hoe ndao ahalana. Aiza verinao amiko tsony izany teninao izany a? Fahotana manampy fahotana. Mijangajanga dia avy eo hamoan'olona. Nefa vita aza nanenenana. Ka inona ary ny atao e? Za nefa... Maninona ianao? Andositra didy? Ary aza masika amboe. Fangahy kosa izany teny an'izany ka. Ka inona indray ary? Ka teren'ny papa sy maman hianatra any ampitan-dranomasina anie ahy e. Maninona? Efa tsy ho vitan'ny papa sy maman intsony ny tantana ny orinasanay dia tsy maintsy izany no ampiofanana hitantana azy. Andray ry tera. Anao velomanao anie izao no naleako aty e. Aza malahelo fa tsy maintsy mbola eo ntsika tery mianaka e. Vonina koa hanampy anareo. Ity omeko anao ity ny rotsoko ataonao fahatsirovana. Lasa mandeha any. Tsy te hifanatitava aminao tsony aho. Kalma alondry e. Inona ary ty? Bay ianao e. Tsy ilaiko mikasikasika antsony ianao. Efa fantatro fa andositra anay mianaka mihitsy ny tanjonao. Tsy izany mihitsy kosa ka
tsy fidiny ho ahany izy izao ry fanivy vonina ny andraindraikitra sady rehefa miverina dia atondra raha tsika sady 5 taona fotsiny ane izany ho andry fanivy fotsiny anga zany aminao vetivety izany dia tonga maharita kely fotsiny tia misy taratasim-bola ikarakaranao ny fiterahanao izany a ampirimy tanany alany tany ny volanao fa tsy mila veloko ny zanako aza mba manao anio moa ianao faneva mba raiso moa ty ten'Andriamanitra ianao tsy mila efa fantatra ny eny tsy fitiavan'ny ray aman-dreninao ahy ny ampanjotranao amiko mihitsy ny tanjony ny mpanan-karena tao anareo ihany moa no hoe mendrika ho vadinao lasa anao mivoakany lasa ho oka aloha faneva ho faneva voay moa ahy mitaka tsy napoziko tera dia vitanao ve aizany toko tiavana nomenao hatramin'izay dia vitanao ve namelana mianaka iady rery tsy maintsy mitrakindrery faneva tsy maintsy veloko foana ny zanako andraso hipetraka andinika izay atao ary inona ary ty taratasy latsaka eto tsisy mpandriny ty tena le taratasy mbola nomeny dera teo ty ninina latsaka angamba ary le rojo koa aza itsy ampivoatrano itsy aleo alaina dia ampirimina ataon'ny zanany fahatserovana azy dia ina tokoa izany no atao zaho kosa aloha tsy maintsy miala eto amin'ny faran'izay aingany anoratra taratasy ho any amin'ny dada sy neny aho mba ahatonga an'zareo lamin-tsaina sa ve andeha ho any amin'ny dina aleo izay no atao andeha haka-hevitra any dia any koa dia makany amin'ny posta manatitra an'ilay taratasy sy maka an'ilay volonty any amin'ny banky aleo io mana dia andeha pirina daholo kosa angamba izay netana ka raha matobe tsy niteraka izany no nipetrahako sady efa nanaiky izy arak'ilay antso teo izy ihany koa nitsena eo amin'ny fiatsoana fiarany Mantasoa saotra ny dina ihany aloha efa nafarako mafy koa izy tsy laza amin'ny olona izay nisy aleo aterina ny lakile any amin'ny tompotrano dia anainga fa sao atandro be eo ihany sady anafatra azy koa ny amin'ny akandinan'ireo hitanao ambony eo ireo tena restory rehefa tonga aleo hidina hakanetako aiza zany olona izany be loatra koa ny retolonreto dia sarotra be mijery azy le valizy maintimainty io netako ramose dia miampy an'le sakosy gris io misaotra andraso tadiaviko amin'izay izy mitafy lamba fotsony izy iny kosa angambe izy mihitsy ty tonga tena anatiny aloha tonga dia arabaina manao ahoana toko manao anenao anaka ianao no bebe siza zano izy ary ianao ilay namandiana eny tompoko faneva no anarako faly mahafantatra anao anaka
Zaho koa faly mahafantatra ny bebe. Arak'ilay resantsika reto dia any amiko ianao izany no mipetraka. Misaotra tompoko. Andao zaty izy azy. Ndrasatsoa ty tovolahy ty hitondra an'ireto etan'ireto. Avisy aty. Avisy aty mba eto kely reto etan'ireto e. Izay ny tantarako tompoko. Azoko tsara. Nefa na izany aza dia tsy tokony nandainga tany amin'ny ray aman-dreninao ianao fa nolazaina azy ireo ihany ny mariny. Fahotana anie ny laingy. Fahotana hono ny laingy. Andray. Ary toa tsy miteny ianao fa ny ranomasina fotsiny no mijoy. Tsy alao ve bebe? Avadikitsika ny resaka. So misy trano afaka hananganantsika fivarotana ary bebe? Aloha ny tany any Ramatora avao fa izy izao no mety mahita. Fa leo aloha hijery ny sakafontsika mianaka vetivety. Aleo jereko bebe a. Maka ina aloha e. Natory tsara ve ianao anaka? Tena natory ka. Hafabizana tsara. Tsara zany. Reto sakafo maraina andriko. Hoay marina. Mialatsiny indrindra. Raha ny tokony izy dia izaho no fony karakara sakafo fa tsy bebe. Tsy maninona retsy a. Ndriko aza bola rerakako. Misaotra rery bebe a. Rapitsika mianaka ho any amin'ny rasazy a. Izany tokoa. Dia misahirana amiko mihitsy ianao ity ka. Ka izay indray ary ny tokony hisahiraniko eo e. Rehefa lany ny sakafo ndriko dia miomana fa handeha hivavaka sika. Aleo a bebe amin'ny manaraka mandeha. Fa ahoana e. Eny ariko. Lasa aloha hiomana. Tonga dia andrahoy ny sakafontsika raha taratara ahy e. Eny tompoko. Efa lasa ilay olona teo? Efa lasa ka. Ary ny dientinao? Taratasy avy any amin'ny faneva. Any amin'ny faneva? Efa kina? Tie? Enta ty solomaso keo mbola tabatra eo azafady? Ty solomasonao dia efa keo mafy arahana maheno. Ho an'ny data sy neny. Manantenao fa salama tsara ianareo. Eo ampandraisana ity taratasiko ity. Izaho koa salama tsara. Ny vaovao aty amiko dia izao ry izy mivady a. Andeha hanao stazy any amin'ny faritany aho fa aza miakatra mitsidika intsony aloha. Ato. Tsy mbola fantatro izay faharetan'ny stazy ataoko. Fa rehefa miverina dia midina mitsidika anareo aty ihany. Veloma hoy faneva tsy manadino anareo. Faritany aiza hono toalehany? Ohatrany tsy nilaza izy a. Ka tsy azoko hoe efa maninona ny tsy nilazainy? Zako ary mba akakako. Ohatrany misy tsy mazava izany a. Maninona raha tsona amin'ny telefona aloha e? Izany tokoa. Ao vetivety. Fa firy moa ilay numéro an'iny? Koa efa misy anarana ao anaty repertoire ao. Ay, andrasikely vetivety aloha re. Ohatrany tsy mandeha. Averimbereno aloha fa sao dia hoe ratsiratsy ny réseau. Ndraso hoe tena tsy mandeha mihitsy ka. Izany ve? Maty ngamba ilay telefona. Fa inona ary ny anton'izao?
Tsy fantatra mihitsy hoe raha matoa. Sa mihitsy tsika mitonam-bavaka azy e? Efa nanontany Andriamatora avao aho fa misy trano ny eo akaikin'ny hotely ny ananganantsika an'le fivarotany. Tsara kosa zaniko. Fa zao retsy a. Misy inona bebe? Fa maninona ianao tsy mba mety mivavaka na atao trano na any am-piangonana. Nefa ny ianao milaza fa hoe zanaka mpitandriny. Niniko ihany tsy teny hatramin'izay nefa sao anadinan'Andriamanitra ka aleoko manala ny didiko. Mianatra an'Andriamanitra efa nanolo tena ho azy anefa lafo be loatra fahotako bebe a. Tsy izao ny amaly anao fa tia ny Baiboly vakio e. Efa io sokafakio eo amin'ny Isaia 1:7. Tia vakio mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy avy ary ifantahatra isika ho Jehovah na dia tahaka tsakazany fahatanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panala na dia mangatrangatraka tahaka Siliasa dia tahaka ny volon'ondry fotsy. Renao tsara izany a. Andriamanitra miteny an'izany aminao. Mbola afaka mamela ny heliko ve Andriamanitra? Tenina anie izany. Andriamanitra tsy mba mahay mandainga izy. Bebady avaozindray fanoloran-tenanao. Vakio koa ane io teny eo ambony io eo amin'ny 9:9 sy 17. Misasa ianareo, diovy ny tenanareo, esoritsy eo anoloan'ny masoko ny ratsy fanaonareo, mitsara ny fahaza manao ratsy, mianara anao ny tsara. Hatreo ihany. Ka ahoana? Vonina. Misaotra anaka. Aleo aloha hivoaka dia miresa manokana ianao sy ny tompo e. Andriamanitra, manatona anao amin'ny alalan'i Jesosy zanakao ankehitriny ary mandohalika eo anatrehanao. Andriamanitra masina ianao ka mankahala ota. Nefa azoko antoka fa tia ny mpanota. Indrisy Tompo, Andriamanitra lehibe sy matahotra ianao. Efa nanota taminao aho sady nanao ratsy sy niodina teo anatrehanao. Bebaka aminao aho tamin'ny fitsangatsanganana nataoko sy tamin'ny lainga vitako ary izay fahotana rehetra vitako. Mifona sy mibebaka eto am-poditry ny hazo fijalinao aho Jesosy ary mangataka mba ho sasanao amin'ny ranao. Andriamanitra, efa nanakina ny fiainako teo am-pelatananao ary nakingo taminao ny hoaviko. Nefa dia lafo tao anatin'ny fitondran-tena kely fotsiny aho. Koa mamela reny heliko raha mety ianao. Tsy mahay fito ny namana ny rako ka nidraparapa tao anaty aizina. Tsapako nefa fa nisitona ihany ianao tao anatin'ireny fa izany namono ny feo fanany bitsika tatapoko.
nanome fahafahana anao nefa dia mety ko nanara-po tamin'ny ditra Jesosy miaiky eo fahotako ary voninany niovandy fiainam-baovao tompo mamindrafo tompo mamela heloko mino fa na dia nodina teo anatrehanao aza dia miantra foana ianao ary manantena ny ho tonga olom-baovao tena tsapako ny fitiavanao ka misaotra anao tsy ho ahirery ny fonako fa andra tanora rehetra mitovy amiko avosika tanatrehanao indray fanoloran-tenako ary tio afa iverina amin'ilay fitiavana voalohany ianao Jesosy ny tompo sy mpanjakako ary tsy anao izay mampalahelo intsony efa niaritra ny mafy noho ny amiko ianao ka amin'izao sy izao dia navelona namaty teo anao irery ihany ny fiainako tompo mamela heloko tompo mandrenesa tompo mpianoka miasa aza elenao Andriamanitra ka midira atapoko noho ny amin'i Jesosy Kristy ilay maty ny soloneloko teo ambony hazo fijaliana no anaovako izany vavaka izany. Amen. Volana izay no nahatongavako taty. Mahafinaritra ery ny fifampitondrana izy bebe ato an-trano. Izy tia, za koa hiezaka ho tia azy. Ary andray azy toy ny ndreniko, dada sy neny. Mba manahoana re zao ry zareo any? Ahoana zao ozy izy ireo tamin'ny nandraisan'ilay taratasy feno laingako iny? Minao tompo fa efa namela ny heloko ianao. Asa saina be izy zany, mandeha vehivarotra. Ay ve bebe? Mandeha ka? Ino ty mahalasa saina n'ity zanako e? Mba mandinika ny lasa rery bebe Aza misaina ny lasa fa indro Andriamanitra efa hanao zava-baovao e. Misaotra indrindra bebe tamin'ny fampaherezanao Tena tsy voavaliko ny sovitanao tamiko. Andriamanitra ne amaly fitianao e. Tsy misy tokony isaoranao zany fa izay tokony nataoko ihany aneny nataoko e. Fa manahoana tokoa ny fandehana ny varotry ny riato e. Mandroso tsara mihitsy ka. Betsaka ny olona mividy entana. Tena tsapako mihitsy ny fitahian'Andriamanitra. Ka ny tompo kosa ne efa niteny hoe tsy ataoko mitovy manompo ahy sy ny tsy manompo ahy. Na dia betsaka aza ny mpivarotra dia ataon'Andriamanitra miavaka mihitsy ny fanambiana ny mpanompony. Tena tsampako mihitsy izany ry bebe Fa ireto misy akanjo kely novidiako any zafikelika. Andray, misaotra bebe sambatra mihitsy izay mianaka manana anao ka. Izay fa mahazo tondry. Fa andeha hody aloha andro ny sakafontsika. Eny ary. Dia tsy nipodra intsony tokoa mantsy tiany zanantsika. Io ndray ianao. Izay asalamanao atao fa aza mieritreritra be amin'izany Ka tsy mety ne tsy fantatra hoe aiza ny misy azy, maty sa velona, sa ary ve misy loza manjoa azy ihany nisy nakankeriny izy. Dia niterena fotsiny anoratra ny taratasina lefa taty amintsika iny. Amin'izay mantsy dia mba tsy makany amin'ny manam-pahefantsika. Ny tao amin'ny sekoly mihitsy no laza tamintsika fa tsy mandefa mpianatra manao stazy izany
fa faneva ny ala ny anatra. Za indray aloha mino fa tsy nakakelin'izany izy. Safidiny izao satria izy mihitsy no natrano lakile tao amin'ny tompotrano ona. Dia inona ary nefa no antony? Asa efa nanao izay atsika atao isika tamin'ny fikarohana azy. Ny atsika atao dia nibabaka ho azy any Andriamanitra tao ny zavatra rehetra. Vavitokantsika ne iny e. Na izany aza tandremy ihany ny fahasalamana. Izany tany aleoko raha misy mahazo an'iny menaka ny aiko iny. Faniry andray marina tovana indray ity. Aleoko sihana dia omena fanafody. Faniry mahena ve ianao e? Faniry ho aho. Men'Andriamanitra ny fara retsy a. Misaotra betsaka bebe a. Tena soa ihany fa nataon'Andriamanitra ny fanina taminao a. Raha tsy izany angamba dia efa tsy haiko intsony izay nefa rako. Efa fandaharan'Andriamanitra daholo anie izany. Andriamanitra tsara izy, tantana ny fiainan'ny zanany, fa isika ny tsy mahatsapany izany indraindray. Marina izany. Fa ny tena lehibe tamiko dia ny fampahirizanao mba hiverina hamitram-pihavanana amin'Andriamanitra indray. Andriamanitra no hisaorana sy miambon-nahitra, fa za dia fitaovana fotsiny ihany. Toy ny angady, fitaovana enti miasa ny tany ny angady, fa rehefa fafa ny masom-bolo dia Andriamanitra no mampitombo. Fa avady kely ny resaka bebe a. Sao dia tokony andeha hiverina any amin'ny dada sy neny amin'izay aho rehefa afapany eto. Fa za indray rehetra mieritreritra hoe tsy aleo ve rehefa misarano mihitsy mety kely a. Amin'izay mantsy ajanondriko amiko aloha ny zazakely dia ndrirery mandeha mba tsy hanapoka be azy ireo e. Rehefa milamina tsara ny any vao maka mety indray indri. Mety ihany koa aloha izay hevitry bebe izay a. Andeha izany ry bebe a. Eny anaka, dia ho tsara mandroso tsara miverina fa Andriamanitra ne hitantana ny dianao e. Aza matahotra fa tsy ho ela dia hiverina ny ankanareo mianaka e. Tsy avelako irery izany intsony ianao fa izay misy ahy dia misy anao. Eto foana izahay mianaka miandry anao e. Malahelo izany hisaraka aminareo. Andehana aloha fa mbola iona ihany sika raha sitrapon'ny tompo e. Fantaro tsara fa tena malahelo anao mafy koa anie ny ray aman-dreninao e. Tsy efa roa taona teo eo izay no tsy nahitany anao intsony. Ie, mba manahoana re izao ny fihetseham-pony raha mahita anahy indray e. Hafalinako inona indray mbo. Aza diny bebe mitondram-bavaka anahy a. Atoky fa raha mbola velona koa dia tsy ho adiniko e. Ary ny avoakanao avy any anaty poketra iny. Rotsy avy tany amin'ny dada mioty ity e. Ataoko ato anatin'ity boaty misy ny mombamomba azy ity. Tsy mbola entiko aloha fa rehefa miverina mihitsy aho vao mitondra ny entany rehetra. Andehana amin'izay dia izy fa izao tsy mahatratra fiara e. Indray tsara ny zanako neny a. Oka izay fa sao malahelo eo koa io zaza io.
jerevany ty izy raha tsy nitomany koa hoe tsy fianiko izany zanako izany. Zaho koa anie tsy te handao andry e. andao amin'izay hivavaka metraka ny dianao eo ampelantanan'Andriamanitra e. Asa mifisafisa be teo ianao raha matoa. So marary eo indray dia anahirana eo. Manondraka kely an'ity voninkazo ity fotsiny ahy e. Mampalahelo ty mijery azy efa mahena kely ery. Eto ty anaovako azy. Sady tsy mivoaka intsony aho fa efa vita ny fivoriana. Raha indray ianao ty. Jereo fa very amin'ny akazona daholo le rano. Ny zanako rangatia. Tonga ihany ny zanako. Zanako izy? Faneva ny taminy. Hoay, tena faneva mariny ny taminy. Eo raha matao ahy, io. Dada sy neny. Mifona. Fantasenao e. Faneva. Neny. Toranisy ry dada. Hatray marina. Ampio aloha hibatazany bobotena ry Faneva. Ao, ianao eny amin'ny tongony. Ao rehefa taraiky a. Ao ary. Moramora ihany fa saovadona ny lohany aingana fa kely sisa e. Zay. Apetso moramora. Tonga dia kiseny tongony fa akany fanafotony aloha e. Neny. Io fa manomboka mihetsika. Ao aloha izinana an'ity fanafody ity Faneva. Mba andrararano kely amin'ny vera azafady. Ity rery dada. Misaotra anaka. Aleo za narina ny lohany fa ianao manome fanafody sy mampisaotra rano azy. Ao neny vetivety fotsiny. Zay. Tapo moramora amin'izay raha matoa. Mifona aminareo ary dada sy neny mamela ny fahadisoako. Efatry ny ely izay no namelanao ary ny andry anao foana fa aty renonao rary fotsy fidiny tena mampalahelo. Dia ho sanatria ve no ny amiko ve izany no namparary ny neny? Tsy hoe no ny aminao fa no ny alahelo anao e. Tsy manana afa-tsy anao ny izay fa neve. Efa impiry moa ireninao izay no miditra hopitaly. Solo fa nanampy ny fiangonana e. Tsy ho lazaiko azy ireo aloha ny tena marina fa sao ka nititrako nahafaty tampoka ny neny. Aleo lamindamina amin'ny manaraka mihitsy. Zay fa miratra amin'ny masony Faneva. Ny zanako. Tonga ihany ianao. Fa taiza foana ianao izay ela be izay fa Faneva. Maka aina tsara aloha ianao ry neny fa mbola reraka. Aza matahotra fa tsy handao anareo intsony izany Faly ahy. Avy ho fianiko izany zanako izany. Velaka aloha nareo mianaka fa andeha karakara ny sakafontsika Andao ary. Aiza ihany ary kindrendriry mety kely mbola tsy tonga foana. Nefa dia evo 3 volana izay ny nandehanany. Za nefa tia marary. Sady tsapako fa efa
mihakely ny heriko. Raha zaho tokoa moa no maty dia mba ho aizy ity mioty. Tsy mba misy olona azoko antoka koa reto afaka ny taiza azy. Tompo, tolory saina aho, fa sao hijaly eto zafy keliko ity. Fanevo ity tsy mipoitra intsony sady tsy misy azoko hanafarana azy akory. Sao ngamba no ataoko e. Angataka amin'ny Ramatora avao aho hiaraka amiko anaty mioty any amin'ny fitaizana zazakamboty any Antananarivo. Dia izy ihany no asaiko miaraka mifaneva maka amin'ny mioty any rehefa mivery mifaneva. Aleo izay ny ataoko e. Apetraka eo ampelantananao Jesosy ty zafy keliko ity. Ampirina ny Tandria aloha vetivety ampiarahana aminy ihany ty boaty so misy ilany azy. Malahelo anjanako aho zany. Mba manahoana re zay izy mianaka any? Efa ho 5 volana izay no nahatongavako taty. Zaho koa ty tsy samy laza marina amin'ny dada sy neny mihitsy. Matahotra azy sao dia fahafantarany eny an'izany no ahafaty tampoka azy. Sady hatramin'izay nahatongavako izay dia efa mihasalama izy. Nefa izy mianaka izay sasamiandry aho. Efa koa na oviana tsy maintsy mipoitra foana amin'ny marina. Mila azy zanako. Tapaka ny hevitra fa tsy maintsy ambarako amin'ny dada sy neny ny marina rehetra. Ampio aho Tompo, ianao koa no angatahako amin'ny fotony any dada sy neny. Toa lasa saina be izany zanaka dada sy neny izany. Eno tsy hain'ny akory no nahatongavantsika. Ay ve efa tonga sahady nareo e? Fa inona ho mahazo sainandria? Eny tokoa aky, sao dia mba manan'olana ary ndrety. Misy resaka lazaiko aminareo ry dada sy neny Hay, fanontsy kosa izany resantsika raha izaniko. Izay koa masy mahana zavatra marantany anao. Hamelohan'izany andolotsika hiara-mibavaka. Ametraka izao dinidingo izao ipetana ny Tompo. Andretina tanao anaka. Mbola mamerina ny fofonana aminareo ihany aho fa nanao tsinotsinona ny voninahitra reo. Indrindra fa ny an'Andriamanitra. Raha nitsotra taminay ny marina nendry hatramin'ny voalohany dia tsy naninona indry izay Sady ndria fa nahatsiaro tena mibebaka. Andriamanitra azy efa namelan'ny helikako maika fa izay indray Zao dia ny zaza tsy manatsiny no mijaly. Mihina fa tsy mijaly izany izy ry dada sy neny Tianay mianaka anie izay bebe izay Eny fantatra izany fa ny tsy fahitany anao dia mampijaly azy. Zao raha pitsy ihany tsika telo mianaka dia mandeha any Amantasoa maka an'izay zazakely izay. Misaotra indrindra ry dada sy neny Sampako tokoa ny fitiavanareo Ohatran'ny efa tsy andrika ery izy izany. Mba manahoana ke izany zafy keliko izany Raha pitsy dada mahita azy botabota kely mafatifaty izay izy. Alaitsika mipetraka aty amintsika koa bebe Tsy maninona mihitsy ka nanao soa anao izy dia mendrika ho valiana soa ihany koa.
izany mantasoa zany a. Aiza zeto moa zany le trano? Any ho any ampovoan'ny tanàna any. Dia aiza ho aiza izao lehilahy mandry? Dina moa ty anarany teo? Araka ny vaovao henoko farany dia hoe nahazo vatsim-pianarana hono izy dia milasa nianatra any ampitan-dranomasina. Eo dadajana ilay fiara. Io trano maitsomaitso io ilay trano. Ay, lasa lohary. Atao mety be izy zany a. Sady ohatrany tsisy olona ne ao e. Lasa nitsena angamba. Aleo mihitsy aho ivoaka ny tany netsapitetsy. Ohatra, fa misy namaka. Tony londry e, fa misy inona? Lozy ty. Loza hoana e. Ianao koa ty tao anapakalalan-drano marina. Matombo bebe. Efa ho ray volana izay. Ahoana tsara? Maty? Tena kaza hono zany zazakely. Tsy fantatro hoe tsy hitan'ilay olona tao mioty tamizy maty. Nolaza honetratra hoe efa lasako. Andriamanitra, ary sao dia mba misy olona akaiky ary afaka nytaniny e. Izay tokoa. Somba izay no zarana any an-trano zazakely. Andao ary ho any an-tsena misy ramatoa izay koa manao hôtely any dia izy mba tena mifanerasera aminay. Ay, mety zany ka. Andao miakara ary e. Miakarina raha mianaka. Dia ahoana hono ry fanefa? Efa nandindona azy angamba hono ny fahafatesany dia nindraminy ramatoa vao hiaraka amin'ny anaty trano mety teny amin'ny fitazana zazakambo teny Antananarivo. Sady nanafatra izy hoe zasy ramatoa vao no maka ny mioty any rehefa miverina. Ay fe, fa le amin'izay zany fa fitanjihana zanak'indriko. Eny e, hitako tokoa saingy tsy afaka namaly soa amin'ny bebe akory a. Ena dia nandevo nahazo fotsiny ihany aza. Okizay Andriamanitra no manaly soa azy amin'izany. Dia iaraka amintsika zany ramatoa vao? Ie, fa mbola miandro ilay sola azy hivatra vetivety fotsiny izy. Dia sahady ary izy fa tongako. Mandehanina ray mianaka no miditra ao fa izay mivady andra tao amin'ny seza ivelany eto e. Eny ary e. Andao androso ramatoa vao a. Mampalahelo aty zanako. Mamy ene izany zanak'izany ramatoa e. Toy izao koa no nahazo anao tamin'izy tsy hita eo. Ny anao koa ty. Mety ray amin'ireto ankizy milalao reto fe izao ny zafikelitsika e. Asa re, dia hakina amin'ny tompo e. Leny fa mivoaka izy mianaka. Nanaona ny tao? Kivy a. Fa ahoana hono e? Fangatsy ny meny. Sanka. Misy mpivady tsy niteraka izay hono ny angavy tao mba hanangan-jaza dia lasa avy izany zazakely? Ie,
Nitonia aloha ianao. Mety nafinaritra azy. Fangaro tsy efa nanafatra bebe hoe na ianao na Ramatoa vao no maka mioty eo rehefa miveriny. Efa niteny izy saingy nankafomafy mihitsy noho ilay Ramatoa hoe mioty ihany no tiany. Ary mitonia aloha ianao, mitonia aloha ianao. Tiana izany atao Ramatoa? Nomena ihany ny adresan'ilay olona. Sao mba azo angaviana ihany izy amerina zanako raha mbola tsy vita ny taratasy. Fa raha toa moa ka efa vita ho ny taratasy dia tsy misy aza atao intsony. Andao aingana aloha izany ho any indray tsika. Ndao misy to dia zao dia zao. Tena ity mihitsy ilay trano anato anatin'ity adresy ity. Ary tena tranon'olona mpanankarenana izy izany. Andao hivoaka ato anaty fiara dia anampina zareo e. Sady misy olona miditra. Iny antsoina dia anontaniana. Andrasiny izay akaingana dia anontaniako. Azafady ane e. Maninona indray zanako e. Mitsanganana keo amin'ny sidarana fa aty daholo ilay mason'ny olona. Ndaokia avita tanany dada sy neny. Mangina ny zanako. Ao, midira anaty fiara. Meo vivolo izy Ramatoa. Tindraminao losotro ary. Mangina aloha fa tsisy tenenana mihitsy koa nareo. Mangina aloha. Tantarao amin'izay hoe inona ny tenin'ilay olona tao? Lasa napita an-dranomasina tamin'ny herinandro ry zareo. Asa olona hipetraka anona tsy fa ilay olona teo azy efa mpanofa trano. Maninona? Mahery izany ta. Tsy maintsy hitanao foana iny. Zanako foana fa matoky ny tompo e. Kapoka ho mihitsy ve zaho e. Velomy ireny fiara dada. Andao hialetoka. Ay tonga ianao? Ie, manao ny fanevao? Ao izy eoko. Tsy mety mivoaka ao anefitranony eo. Tsy maintsy mampaira azy sika Ramatoa fa mahafosany mahazo azy. Fa ny tena lozany dia izy tsy mety misakafo ty. Hita hoe inika. Tambatapazany aloha izy hinana fa sao dia marary ako ho lozaka. Fa ianao aloha Ramatoa tsy mahazo mahalatra azy ato. Sao mantsika mamofo izy. Izy aloha mety tsy hanao an'izany. Tsy maintsy mbola ho sitrana ihany ny ratra-pony fa miandry kely fotsiny aloha. Manao an'izany ianao
aisika tely mianaka no anao vakansy samy fialan-tsasatra. Asa zao aiza ny tendrery fa nefa andao any tamatavy indray amin'ity e. Hay tsy manenona raha izay ny tianao ka. Ary mba mifalia amin'izay ary moa fa ny zanak'Andriamanitra nge manana fanantenany. Mesaka roneny kapok'Andriamanitra amiko mihitsy angambo izao ka. Ny zanaka tena resony haiko no anarana sy kapohana tiany tompony andry. Tadio foana anaka fa mahafantatra izay hevitra heverana anao izy sady hitondra fiadanana fa tsy loza. Ny fihevitsika ane tsy mba tahaka ny fihevitran'Andriamanitra e. Eny ry dada sy neny manaika fa manana planina mahagaga eo amin'ny fiainako ny tompo. Mahafinaritra ny rivotra masina izany a. Tena mahavariana ny asa tanan'Andriamanitra. Ranomasina midadasika io moa dia misy fetrany ihany ny onjanako. Etsy amin'ny tora-pasika aloha etsy dia mifarana azoko reko atanatikato mihitsy mibitsika ny fanahy. Tahaka izany koa ny tompo. Tsy mampitondra izay tsy zakako izy. Zakako io matoa avela misy eo amiko ary asia mifetra ihany na dia tao manonja mafy aza ny fijeriko azy. Faneva Iza raha miantso anahy izany. Mety anarana mitovy angamba fa iza koa aza mba halalana aty Tomasina. Faneva ve io e? Ary dera Faneva tena surprise be ahy mihitsy ny mahita anao aty. Manao ny Faneva? Izao hitanao izao salama be. Faly be aho mahita andry. Ery izay nitadiavako anao izay a. Namanao rehetra efa tapitra voatetiko daholo fa nilaza tsisy nahita anao mihitsy. Fa inona moa izany no mbola hitadiavanao anahy indray? Ampiaro dera ny fahoriana nampitondrainao ahy. Faneva mety aiza moa handray ny fifonako e. Tsy fidino any ny andao anao e. Mamela avy indray. Mamela anao aho raha toa ka efa nibebaka sy nandray an'i Jesosy ianao. Minoay ianao ry Faneva fa efa dera vaovao no mandroana anao ty a. Efa manambady anganao? Hitanao misy peratra nga ny tanako. Tsy misy ka. Mety aiza ry Faneva hiara-dia amiko eo anatrehan'Andriamanitra ka tsy sasaraka antsika intsony afa-tsy ny fahafatesana ihany a. Dera finy eo atratranao a. Izy ary ary aiza ny zanatsika? Vavy sala? Vavy kely. Ndry inona hono tia mampiseto ny malalako e. Dada sy mamanareo nga no nitaiza azy. Eny io fa tantaraiko anao ny tantaranay mianaka mandritra izay fotoana namelanao anay irery izay. Tsy losako. Niko marina. Aok'izay kia tsy maintsy hitako ny zanatsika ary vonina anonitra izay rehetra mety tsy nataoko taminareo mianaka. Aiza ny tena natsony ry Dera ranony amin'ny zanatsika. Efa voalazaka anao teo fa tsy eto Madagasikara ry zareo. Andray tena miandra ny sitrapon'Andriamanitra izany sisa. Izany mihitsy. Mitsangana Faneva. Ndao tsika eo amin'ireo ray aman-dreninao dia hiresaka aminy amin'ny fikarakarana ny rahantsika. Ndao ary fa inona tokoa moa izany nalehanao taty? Sa aty ianao miasa? Misy entana nafarana avy any ampitan-dranomasina dia saika haka an'izay akanjo nakanao indray no nataoko. Dia raha koa mandroso ary atao anaty fiara e. misaotra.
Za koa aza mba gagako. Fa fiarana izy hono nijanona tokotany eo e. Ndre, ary fa nefa nge io mivoaka avy ao anatin'ilay fiara io e. Ary izy tsy tovolahy miaraka aminy. Sao dia mba olon-tiany kosa. Sady ohatran'ny falifaly be anefa nevy izany e. Zahay aho vao nahita azy falifaly toy izao taorian'ireny zava-nitranga tamin'ireny. Mandroso dera. Dada sy neny eo. Misy vahiny. Narainao teo ilay tantara nitondra ny lohateny hoe Antson'ny rà. Antson'ny rà? Novelominy Iraky Jesosy Kristy, Dina Nicole no faneva. Ny sakazan'i Kristy zolony anarako tarivelo no faniry. Ny miaramila amin'ny fahamarinana eto Aramianjatovo no Dera. Vertina Rantosoa Bentsany no bebe sy Fenisoa. Ianise Randrinena no pastera. Fanantenana Randriambololo Malala no diary. Ny Anjarakotoniaina no Prinsia. Ary Tsanta Rakotarvelo no fidy. Anio no fizarana voalohany. Mbola itoy.